Ajantsika teo aloha ny mahakasika an'izay lafy mavao izay fa efa ho fito volana kosa izao no tsy tonga ny entana izay nafaran'ireo mpandraharaha avy any ampitan-dranomasina noho ny tandrevaka ataona orinasa lehibe iray izay nanafarana izy ireo izany. Vokatr' izay nampiaka-peo ireto mpandraharaha ireto ka nametraka fe-potoana entina hamahandry zareo ty olana ity. Nandefa fampitandremana 28 ora ny orinasa lehibe iray mpanafatra entana ny ivelany mitovy etsakorondrano ireo mpandraharaha maro mivondrona ao anatin'ny Association des Victimes de l'Affaire Smart Cargo. Tanjona ny amoany ireo entana izay efa natao komandy efa tamin'ny volana aprily lasa teo kanefa mbola tsy natolo ireo mpandraharaha hatramin'izao. Nona tamin'ny mpanao gazety toy izy ireo io atoandro io tetsy amin'ny kolejy Rasalama nampafantatra ny fitakiny. Zay ireo zany dia solitena ihany zay tongeto. Solitena victime ny affaire smart cargo zany izahay. Izay dia mpandefa entana amin'io société anankiray io. Entana avy any Chine, avy any Thailande, avy any io. Dia tabia ny entanay lasa ao. Ary tara ilay izy tonga fotoana izay ilana azy. Misy ny entana efa tamin'ny avril zany. Nefa mbola tsy tonga hatramin'izao. Ny tena marina moa efa tonga ilay izy ao amporo ny tamatavy. Fa tsy avoaka amin'izareo ilay izy. Dia betabe aminareo zany no efa torian'ny olona amin'izao satria misy entana ao anatiny io zany hoe komandin'olona ilay izy. Dia re amin'ny mahakomandin'olona zay tsy tonga anao ara-potoana ilay izy a mitady remboursement ny olona satria izy ny manome avance. Dia sahirana be zany zahay e. Zay ny azona zany hoe tena sahirana mafy mihitsy zay amin'la fitakian'ny olona anay ohatrany hoe zahay zany no mandainga. Eo anatrehan'ilay zava-misy koa nefa entana ilaina ny an-tsena daholo izy ireo. Zay ireo zany no mpamatsy ny presque ny grossiste eto andrenivohitra. Dia nefa tsy misy ilay entana fa zay adino any anaty projet daholo tsy tafavoaka zay. Dia fiatraika an'izay eo amin'ny fiainana andavanandro mety hoe misy entana tsy hita eny an-tsena mihitsy. Misy ny entana nahita ary izy lasa lafo manara loatra be. Lasa antsakan'ny mpanambola zany tsika amin'izao fotoana zao. Miezaka zany zay miantso an'zareo any telefona manatona an'zareo eny amin'ny foibeny eny akorondrano. Fa ny zavatra teneniny hoe amin'ny herinandro. Verina ianao amin'ny herinandro. Amin'ny herinandro niny ihany koa. Avezivezina zany zay. Misy arahamony hoe zavatra anteny zareo hoe azonareo ve no mandoa avance nareo. Ianao moa mahay amin'ny entanao dia alohanao ilay vola misy ny efa nangalana zany maromaro zany efa nangalana vola dia nefa teneny hoe une semaine tafavoaka io tsy hatramin'izao mora tsy tafavoaka ilay entana. Zay zany hoe miandra zay fanazavan'ny talia jeneraly zay zay a dia orinasa izy hoe ampiakatra an'ilay izy eo anatrehan'ny ny fahefana mahefa zany izahay. Zay ireo solitena fotsiny a eo amin'ny 65 eo zay zao fa solitena fotsiny zay ireo be da be raha hoe mpandefa entanao amin'ny smart cargo io. Nilaza ireto mpandraharaha ireto fa entana mahatratra 70 conteneur mahery ny mbola tsy navoaka an'ity olona sy ity hatramin'izao. Any olana mipetraka dia tsy afaka mamatsy entanareo mpamongady ireo mpandraharaha ireo ary efa misy amin'izy ireo mihitsy aza nefa hiaran'ny fitoriana vokatra izany. Raha tsy mivaly ny fitakian'ny Association des Victimes de l'Affaire Smart Cargo dia laza ny ampiakatra ny raharahan'ny fitsarana izy ireo.